Hitatsika tsapatsika ny fiovan'ny toetr'andro amin'izao fotoana izao. Miarabanao ary any an-tokantrano manaraka izao ady hevitra climat izao izay karakarain'ny Fondation Frédéric Chebert, karakarain'ny gazety boky politika ihany koa izay resahana mahakasika an'izay fiovan'ny toetr'andro izay. Loha hevitra hodiniantsika amin'ity andro ity dia ny fandraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny Conférence des Parties 26. Miaraka amiko eto amin'izao ady hevitra izao, miaraka nentana nyity ady hevitra itya ramatoa Katia Mahery izay ataontsika hoe aktivista mahakasika ny fiovan'ny toetr'andro. Ianao koa nanaraka fiofanana tamin'ny YLFCC, Youth Leadership for Climate Change. Dia ianao koa no tompony raikitry ny serasera eo anivon'ny GTCC. Miarabanao Katia. Miarabany Ravoto, miarabantsika ny tokantrano, miarabantsika tonga manatrika ihany koa. Point focal national CC NUCC Andriamatoa Michel Omer lay vao miarabanao tompoko, misaotra anao nandrinjara tamin'ity ady hevitra ity. Misaotra betsaka miantso anay avy ao ministera misahany tontolo iainana sy fombatrosoana lovenjafy, ary misaotra anareo anatokantrano tsirairay avy sy anareo manatrika eto. Andriamatoa efa Ravelonatoandro izay chargé de programme environnement et développement durable eo anivon'ny centre RUP Madagascar, ianao koa dia mpandray anjara tamin'ny OLFCC reloha toko, miarabanao. Miaraba Raoto, miaraba ny namany ety ambony sehatra, miaraba antsika rehetra ary miaraba ny an-tokantrano ihany koa. Gazety boky politika ndresahanay manokana mahakasika ny fiovan'ny toetr'andro izay no sehatra misy antsika amin'izao ady hevitra izao. Toy ny mahazatra anao izay manaraka ny ady hevitra politika sy ny ady hevitra klimat moa izany, mizara telo ny fandarantsika tapany roa voalohany tafatafantsika idinidinintsika ary indrindra indrindra iadintsika hevitra mahakasika an'izany fiovan'ny toetr'andro izany. Ary ny tapany fahatelo kosa nefany ahafahantsika mpandray anjara eto anivon'ity toerana ity miady hevitra sy mitafatafa sy mametraka fanontaniana amin'ireto mpandray anjara reto. Izao ary tsika tonga dia hiditra sahady amin'izay tapany voalohany izay, izany hoe ny mahakasika ny izany fiovan'ny toetr'andro izany. Andriamatoa Michel Omer lay vao resahana foany izany hoe fiovan'ny toetr'andro izany, fa maninona moa izany io ataontsika hoe concept io na io zava-misy io no tena resahana ary tena nalaza be tato ato indrindrindrindra fa amin'izao fotoana izao? Ie, misaotra nametraka izay fanontaniana izay. Marina tokoa fa tato ato dia ndresahana be dia be ny mahakasika ny fiovan'ny toetr'andro, satria io fiovan'ny toetr'andro dia tany amin'ny faramparan'ny taona sivifolo tany efa tsapan'ireo mpanao mpandalina sy ireo siantifika ny fisiny, fa saingy sarotra be no mandresy lahatra ny mpitondra fanjakana maneran-tany dia ny foronony natao ilay atao hoe GIEC izay ilay izy, groupe intergouvernemental des experts sur l'évolution du climat. Dia io groupe io manao resaka rapport isaky ny fito taona. Dia nanomboka teo izany nanomboka tamin'ny sivifolo ny rapport voalohany, dia izay rapport voalohany izay nafahana nandresy lahatra ny firenena rehetra tamin'ny roa amby sivifolo nanao ilay sommet de la terre tany Rio. Teraka teo izany ilay convention cadre des Nations Unies sur le changement climatique na fifanarana fifanarana iraisam-pirenena momba ny fiovan'ny toetr'andro. Ny antony faharoa tena resahana le fiovan'ny toetr'andro dia tsapatsika rehetra natokantrano any, tsapatsika rehetra vahoaka eto Madagasikara fa efa mbiankoditra ilay fiovan'ny toetr'andro. Ny fiveloman'ny firenena dia miankina amin'ny fambolena sy fiompiana, nefa izay toekarentsika izay mihitsy no tena vomafy sy tratran'ilay fiatraikan'ny ratsy ateraka ilay fiovan'ny toetr'andro. Ka izany mahatonga azy hoe raha ny toekarena mihitsy ny voankasika dia sahirakirana ihany, fa tsy maintsy ho voaresaka matetika ilay fiovan'ny toetr'andro. Eto amintsika izany tsika mbola firenena an-dalam-pandrosoana fa ny any amin'ny firenen-dehibe dia fa resaka resahana isan'andro ilay izy, satria misy fiatraikany any amin'ny toekarena, misy fiatraikany amin'ny olombelona ao anatin'ny fiarahamonina koa ilay izy. Ya, misaotra indrindra anao Andriamatoa Omer amin'izay valim-panontaniana izay. Voalaza fa efa ambiankoditra
ni fiovanitoetr'andro mitodika amin'ny monsieur efa andrianatoandro ako ny afaka ambaranao aminay ve hoe inavy a ireo paikady fototra entina miady amin'izay fiovanitoetr'andro izay ie misaotra betsaka alohan'ny idirako an'izay paikady fototra izay a mamela anareo mba hiresaka kely makasika ny hoe gaza effet de serre aloha voalohany satria rehefa miresaka fiovanitoetr'andro dia tsara fantarina hoe inona nahatonga an'ilay izy fanampin'ilay nyteneny monsieur Omer teo izany no apiako misy ny noho ny activité izay ataontsika olombelona dia mamoaka an'ireny karazana loto maro isan-karazany ireny izay antsoina hoe gaza effet de serre entina mangejafanana ireny entina mangejafanana ireny avy amin'ny fiara hoentintsika avy amin'ireo orinasa maro isan-karazany a avy amin'ny fambolena sy fiompiana ihany koa avy amin'ny fandoroana arina saribao a sy ny maro isan-karazany ireny izany no miakatra eny amin'ny habaka na le ataontsika hoe atmosfera ka mitana ny hafanan'ny masoandro a mandritry ny fotoana maharitra ary rehefa miakatra ny hafanana tazomin'le gaza effet de serre na ny entina mangejafanana dia izay no mampiakatra ny hafanan'ny habaka ary rehefa miakatra kosa ny hafanan'ny habaka dia mazava ho azy fa miakatra koa ny hafanan'ny tany ary izay hafanan'ny tany izay le antsontsika hoe réchauffement planétaire na réchauffement climatique miteraka an'io a fikorotana ny toetry ny andro sy ny toetrandro io a ka rehefa maharitra mampolo taona ny maro ilay fikorotanana dia izay le antsontsika hoe changement climatique paikady fototra hoy katia teo a amin'ny akapobeany izany misy roa ilay paikady a entina miady amin'izay fiovanitoetr'andro izay ny voalohany a dia mahakasika ny atténuation na fanenana moa izany ilay izy amin'ny teny malagasy izay araka hoe manenana izay a dia ny entona mangejafanana alefantsika any amin'ny afaka izany ahena voalohany amin'ny alalan'ny ohatra izao hoe raha mizatra mitondra katikatry tsika isan'andro dia mba mitondra fiara madinika indray amin'ny fotoana hafa mba miena la setroka voaka raha mampiasa saribo foantsika isan'andro dia mety hoe mba mampiasa zavatra hafa mba tsy andefasana entona maloto izany ahena ihany koa ny entona mangejafanana efa mipetraka eny amin'ny habaka amin'ny alalan'ny fambolena hazo ohatra mamboly hazo fa tsy manatsatoka misy mantsy ny sasany amintsika manatsatoka dia izay noho izy na maty eo ilay hazo na ntsiry dia tsy raha rahina fa efa natsatoka iny aloha vita ny adidy amin'ity taona ity fa tena mamboly a karakaraina mba ho lehibe ilay hazo a satria iny a no anisan'ny misintona ilay entina maloto mipetraka eny amin'ny habaka rehefa tsy vitantsika amin'izay resaka atténuation izay na fanenana izay ilay olana dia araka ny teniny tanora hoe tsy maintsy misadapta izany misadapta amin'ilay situation misy dia iny ntsika miditra ao amin'ilay paikady faharoa ilay hoe adaptation au changement climatique ny mesure d'adaptation afaka hoentintsika moa izany marobe fa ohatra raha ihany ngamba ohatra nomena hoe fotodrafitrasa manaraka ny toetry ny andro ohatra raha ohatra izany tsika ka manao IUPP amin'izao fotoanany fiovanitoetr'andro izao a tsy le IUPP tonga dia zakany rivotra ny amboarina fa mba IUPP manara-penitra kosa mazaka cyclone sy ny karazany natsidiky andriamatoa efa raha velona toandro teo ihany moa izany le hoe misy fikorotanana ny toetry ny andro fa mety mbola tsy azoazon'ny mpanaraka antsika an-tsaina na tsy azoazon'ny olom-pirenena malagasy moa inona marina moa no tena ateraka io fiovanitoetr'andro io amin'ny planeta marina tokoa izay satria maro ny olona tsy voatery hisehatra ao anatiny ilay fiovanitoetr'andro ohatra anay izany a izay fa misehatra ao anatiny ka ny fanazavana tena azo hoentina eto amintsika dia hoe tso inona no fiantraikany amin'ny planeta tany ohatra araka ny voalaza teo aloha moa izany a ny convention sur le changement climatique izany a nametraka voalohany hoe inona ny ataony hoe fiovanitoetr'andro
ny fofoan'ny toetr'andro izy dia avy amin'ny resaka nataon'ny namana teo hoe vokatry ny famokarantsika ny entona mangejafanana amin'izay asa rehetra ataontsika ambonin'ny tany. Ka izay famokarantsika entona izay rehefa tonga any amin'ny abaka, abaka moa filaza azy ny atmosfera teo, dia mitazona fanana ambonin'ny tany. Dia lasa ny entona izay tokony lasa ny ambony voatazona eto ka mazava ho azy mafana ny tany. Rehefa mafana ny tany a, tsy zoviana amintsika intsony hoe rehefa mafana ny tany moa iny ny afarany. Ohatra ny any Sahel ireny na any atsimon'ny nosy izay any ny avantsika isan-karazany izay misedra izay a fiatraikany fiovan'ny toetr'andro. Tsy midika akory hoe ny any atsimo dia nisy orana be hatramin'izay a, fa rehefa tonga fiovan'ny toetr'andro dia lasa mainatampoka. Tsy izay fa ilay fiovan'ny toetr'andro dia fiakarany maripana diso tafahoatra lasa manampy ilay hafanana efa nisy teo amin'ny toerana hatramin'izay. Izy hoe ozy amin'ny teny frantsay moa izany miamplifie ilay aridité ny ilay toerana sy ilay sécheresse amin'ilay toerana. Izay izany a no anisan'ny zavatra hoentiny ilay fiovan'ny toetr'andro anankiray. Ny faharoa dia mahakasika ny ireo toetr'andro ny jerentsika dia resaka meteo. Aiza moa miforona ny cyclone? Cyclone dia miforona any ampovoan-dranomasina. Ny hafanan'ny ranomasina sy ny oseanina diso tafahoatra indrindra fa mandritra amin'ny fotoana fahavaratra dia mahamora ny fiforonany ilay cyclone. Izany mahatonga hoe ilay cyclone hatramin'izay ny cyclone foana fa ilay hafanana diso tafahoatra no mahatonga ilay cyclone lasa mahery be. Izay izany hoe lasa phénomène climatique extrême. Dia lasa mahery be ilay rivo-doza tonga eto amintsika. Dia ny fiatraikany fahatelo dia fiakarany ranomasina. Angamba irahantsika mahita fa rehefa mba makany amin'ny sisiny any amorontsiraka any any Toamasina ohatra na ny any amin'ny faritry Morondava any na ny faritry Majanga any a, tsapan'ilay olona mipetraka eny amoron-dranomasina fa tsy nitovy tany amin'ny roapolo sy telopolo taona lasa ilay ranomasina. Miakatra ilay ranomasina, mety hoe miakatra izy mandritra ny fotoana vitsivitsy dia miemotra izy, fa rehefa mifiakarany rehefa avy eo dia mikiky. Izany ny atao hoe érosion côtière. Izany hoe sady mikiky izy a miakatra ny ranomasina. Amin'ny faritra sasany moa izany a mety hisy izany atao hoe intrusion saline, la izany hoe lasa mihamasira ny toerana sasany. Ohatra amin'ny faritry Toamasina ireny ny olona manao pompy anaty rano amin'ny tany amin'ny fasika ireny mety ho hiamasira ilay izy satria ilay ranomasina mihamanantona. Dia izay koa ny zavatra mety hoentiny hoe érosion côtière. Dia misy koa izay fisiany zavatra madinidinika ohatr'izay. Izay ngamba no azo lazaina be indrindra hoe fiakarany maripana fitombony lasa misy ohatra ny désertification, lasa miamafy izany ny haitany a. Dia manarak'izay koa rehefa tonga ny cyclone iara-malala moa fa indrindra antsika eto Antananarivo ny toerana iva rehetra dia tratrano trondradrano a, izay mitarika zavatra maro isan-karazany amin'ny fiainantsika. Izay ngamba no azoko lazaina. Rehefa midina ny fotony dia eno ary hita fa mikaikaika tokoa ny mponina manoloanan' izay fiakaran'ny hafanana izay. Manahoana ny fiatraikan'io fiovan'ny toetr'andro io efa manoloana ny famokarana ny fambolena na eo amin'ny lafin'ny ara-pahasalamana? Ireo sehatra rehetra izany tena iantefany ny fiovan'ny toetr'andro? Ie, raha ohatra fotsiny izao antsika maka ny
miresaka mahakasika ny fambolena tsy voatery mitady resultat scientifique intsony dia fa mahita hoe mikaikaika isan'andro san'andro ny tatsapamboly hoe tsy tonga androtsakorana nefa efa fotoana mahazatra anay zao ny antsareo tsy inona le mahazatra iny iny culture zany fa hoe efa mipetraka hatramin'izay a tsy araka ny tokony ho izy tsony zany fotoam-pambolena fa voatery miova tetiadin'ro mpambolena vaovao indray ny tantsaha raha ohatra indray tsika ka miresaka ny hoe fiakarany maropana miaritra ny rano a sinsisa sinsisa dia raha ohatra zao tsikatsika zao tena manana ka concret ny any androy any amin'ny sud any amin'ny tsimo Madagasikara zany a dia misy an'io kere io eto amintsika isataona isataona dia mamelanareo ana hiteniny directeur exécutif ny programme alimentaire mondial David Besley tamin'ny 2020 mahakasika ny kere any atsimo Madagasikara dia hoy izy: les familles vivent de fruits de cactus, de feuilles de plantes sauvages et de sauterelles depuis des mois. Zany hoe le raketa zany ho an'ny olona ny zava-maniry maniriniry eny fa tsy mba hoe le hanana nambolena valala tsy fantatra tsony na valala efa misy pozina na inona dia ho ihany izy hoe cela n'arrive pas à cause d'une guerre ou de conflit tsy afa amin'ny ady ozy izy fa cela arrive à cause du changement climatique. Zany hoe efa tena mihatra amin'ireo havantsika any atsimoireo mihitsy zany a le fiovantoetrandro eto Madagasikara. Ce pays n'a quasiment aucune responsabilité dans le changement climatique mais il est celui qui en paye aujourd'hui le prix le plus fort. Tsika Madagasikara mantsy tsy dia mandoto loatra zany raha oharina amin'ny firenena hafa nefa isika no hiarany a sady tena mijaly indrindra ao anatin'le vokatra tsy ny fiovantoetrandro. Raha miresaka indray tsika fiakaran'ny ranomasina ohatra nisy fotoana zay nidina tany Manakara dia tamin'ny alalan'ny projet pazaka moa zany nanazavanitrareo azy hoe misy an'le phénomène de surcote zany hoe miakatra tampoka ny ranomasina any Manakara be ohatra miakatra tampoka ny ranomasina nisy fotoana zany tamin'ny 2016 teo eo a difitry ny rano hatreny amin'ny ranjo any amin'ny biraom-panjakana dia araka ny nazavain'ny expert moa zany professeur Jean Marave directeur en centre national de la recherche sur l'océanographie ana vangain-drano dia isy phénomène de surcote an-trano io dia mifandray mivantana amin'ny fiovantoetrandro dia efa misy moa zany mesure d'adaptation raisan'zareo a toy ny fanaovana infrastructure eny ambony ranomasina toy ny fanampianany ahavon'ny fasika eny amoron-dranomasina. Zany hoe raha ny momba Madagasikara manokana anjerena dia efa tena be diaibe ny vokadratsiny a efa mitranga amin'ny fiainana andavanandro a mahakasika ny fiovantoetrandro eto amintsika. Atsoatsy ny conférence des partis notanterahana ny Glasgow renivohitry Écosse Andriamatoa Maire lay vao maninona ntsika no mandray anjara amin'io conférence des partis io zay andihan'ny fahaenina amin'nyroapolo amin'ity taona ity? Ie, tena tsara fipetraka tokoa ny fanontaniana satria be dia be manontany hoe COP a dikan'ny COP moa zany a teniny anglisy io conférence of parties na conférence des partis miteny frantsay zany hoe io zany a fivoriana anapahan-kevitra amin'ny resaka fiovantoetrandro maneran-tany. Tsaro marina fa ny fifanarana lasitra momba ny fiovantoetrandro zay eo ambany fiahian'ny firenena mikambana dia tany amin'ny sivy tany amin'ny roa amby sivifolo tany a no naterahany tany a Rio nandritra ny sommet de premier sommet de la terre tany Rio dia nanan-kery io a tamin'ny efatra amby sivifolo sivanjato sy arivo a dia ny ratifieny Madagasikara izy a tamin'ny valo amby sivifolo sy sivanjato sy arivo ratification ny teneniko a fa tsy sone tsika moa zany sone daholo na ny ratification anazy signature
Ratification, dikany ratification zany a dia ny antanatohatra rehetra ny rafitra ny fanjakana rehetra no nanaika fa hiditra amin'ny fifanarana lasitra ny firenena mikambana momba ny fiovan'ny toetrandro antsika. Tsy ny terena antsika ny hiditra tao fa ny hiditra ny sitrapo. Fa rehefa miditra ao kosa dia misy fepetra tsy maintsy arahina. Anisan'ny fepetra hoe isan-taona aloha dia tsy maintsy manao ilay conférence de parti na COP amin'ny faran'ny taona ohatra izao novembre décembre ny convention. Dia efa maninona moa tsy izany tsika mandre anjara. Mandre anjara tsika satria ny convention sur le changement climatique amin'izao fotoana izao ao anatiny fikarakarana ireo fitaovana sy fepetra rehetra hoentina manatanteraka ny fifanarana tany Paris momba ny fiovan'ny toetrandro. Satria tamin'ny taona roa arivo dia nisy conférence de parti fa araika amin'ny roapolo tany Paris zay ny adopte ireo firenena rehetra ireo ny atao hoe accord de Paris sur le climat. Io accord de Paris sur le climat io zany ny objectif an'io ny tanjona an'io de hoe tsy hiakatra ny 2 degré ny fiakaran'ny maripana amin'ny taona 100 sy 200. Lavitra zany a mbola misy 80 taona. Dikan'izany a ny fifanarana tany Paris de fifanarana lavitra ezaka. Zany hoe accord de long terme. Ka zavatra voalaza hoe tokony anankery, tokony ampiarina fa tsy hoe anankery a ny fifanarana tany Paris de efa nanankery tamin'ny 1950 fa mbola tsy nampiarina. Fa ny fampiarana ny tokony ho izy a tokony nanomboka amin'ity taona 2020. Fa saingy indrisy a ny COP26 io tokony tamin'ny taondasa nanaovana azy. Zany hoe mbola misy fanapahan-kevitra vitsivitsy maromaro a mbola tsy nahazahoana fankatoavany rehetra ho anatin'ilay convention. Zany mahatonga hoe mbola misy négociation zay atao amin'ilay COP26. Anisan'ny mandre anjara amin'izany a négociation zany isika malagasy satria samy miaro ny tombontsoan'ny firenena rehetra amin'ny fiatraikany fiovan'ny toetrandro. Tatia. Ia, izay no hidirantsika amin'ny tapany faharoa amin'ny ity ady hevitra ho ataontsika ity. Nilaza ianao teo Andriamatoa Omera hoe ao anatin'izany fihaonam-be iraisam-pirenena izany no iresahana hitondrana ny négociation isan-karazany mahakasika ny ady atao amin'io fiovan'ny toetrandro. Manahoana tokoa moa ny fandehan'izany COP zany, inona ny zavatra mitrangany, inona daholo ilay atao any, inona ny vokatra endrasana rehefa ahoana ny fizotrany? Foana ve inona? Mety misy mila vao be ny liana dia afantatra hoe ahoana marina moa zany dia ahoana ny fanomanana zany koa. Ie, atomboka amin'ny hoe inona moa zany ny zavatra misy any aloha zay vao makany amin'ny fanomanana antsika. Ny atao hoe COP dia fivoriany firenena 7 amby 100 maneran-tany. Zany hoe ny fifanarana mahakasika ny fiovan'ny toetrandro no ataony antsoina hoe accord universel. Ma universel zay hoe firenena rehetra tafiditra ao anatiny daholy satria ny antraika amin'ny firenena rehetra ilay fiovan'ny toetrandro. Inona tokoa ny atao any? Ny atao any dia négociation zany, fifampirarahana. Raha mifampirarahana zany tsika dia farafahakeliny olona anankiroa. Farafahakeliny. Fa saingy firenena 7 amby 100 dikan'izany zany a négociation any ny atao hoe négociation multilatérale. Zany hoe
manana lafiny maro be ho anaty satria ilay convention famametraka tsara hoe iza na tonga izao fiovantoetrandro izao ho anatiny principe mo filazazy ao anaty convention dia hoe lazaina fa ny firenen-dehibe izay fa mivoatra amin'izao fotoana izao no nahatonga izao situation izao satria tsaromariana fa ny référenceny ny fiovantoetrandro raha ao anatin'ny convention dia 1850 izany hoe tamin'ny era pré-industrielle dikan'izay izany noho ny hoe industrialisation ntsika no nahatonga ny famokarantsika entina mangejafanana be diaibe na hoe émission de gaz be diaibe ka nohony izany a aoa ny tena zavatra mitrango ao dia hoe négociation entre eo amin'ny firenena matanjaka sy ny négociation amin'ny firenena andalam-pandrosoana voalaza ao anatin'ilay a fifanarana moa izany a ny firenena matanjaka no mamatsy arabola sy ny teknôlôjia sy ny airaha rehetra fa ny firenena andalam-pandrosoana dia manao ny paikady sy miandry ny famatsiana vola hoentina manao azy ny asa rehetra inan-kianja ka négociation fifampirarana ny tena sarotra miara-miasa amin'ny olona hoe fito amin'ny sivifolo amin'ny zato izany a dia ny fanarahana ao ny nations unies dia hoe zaraina isaka ny groupe misy atsika zao a misy groupe africain misy ny groupe des pays les moins avancés misy ny groupe de petit état insulaire fa saingy tsy ao tsika dia misy ny groupe n'ireo ireo avy ery ambadika dia dia misy groupe anankiray ngezy indrindra dia ny groupe ny ireo firenena fito amby fitopolo miampy Chine io zany groupe G77 plus Chine io ny atao hoe firenena andalam-pandrosoana izany hoe miisa eo amin'ny dimy amby telopolo amby zato zany a ny firenena ao anatiny G77 plus la Chine io groupe ngezy indrindra dia rehefa négocier zany a dia manomboka amin'ilay groupe madinidinika groupe africain groupe de pays les moins avancés sy ny groupe de petit état insulaire dia membre ao anatiny G77 et la Chine zany io zany groupe hitambarantsika dia mampitovy hevitra ny groupe rehetra ireo groupe ireo dia samy manana ny président dia ny président no mitatitra ny hevitry ny groupe rehetra rehefa avy eo amin'ny négociation zany zany mahatsotsotra kokoa lay a négociation fa tsy ilay olona fito amby sivifolo akory samy teny eo dia tsisy zavatra keo ny lehiben'ireo groupe ireo ihany mitondra teny rehefa misy hoe tia ny maromaritra iraisantsika amin'ity taranja anankiray ity fa amin'ny ankapobeny a dia mampitovy tadokanga firenena rehetra ao anatiny G77 et la Chine satria mba hahafahana manery ireo firenen-dehibe mba hanao izay a andraikitra tokony hataony izay le mahatonga le principe anaty anisan'ny ke ngezy indrindra ao anatin'ny convention dia hoe principe de responsabilité commune la lutte contre le changement climatique mais cette responsabilité est différenciée lasa resantsika lalindalina kely mahakasika anao inona zavatra hoentsika any amin'ny cop io hoentsika firenena malagasy andriamatoa efa ravelona atoandro inona no andrasanareo anareo mpisehatra manokana mahakasika ny ady amin'ny fiovanytoetrandro amin'n'io cop io dia hoan'ny tanora koa ve mety misy zavatra andrasantsika manokana hoe afatra tokony hoentina any mahakasika ny zany hoe ny afahantsika miatrika an'izany satria zavatra efa misy moa zany ary zavatra efa iaina ie voalohany aloha zany a araka ny teniny monsieur homer teo solotena no makany zany hoe tsy afaka iroatra ho any daholo tsika na dia samy te ho any ary samy mba te hitondra ny tenina fa ny zavatra andrasanay zany a ao mikatroka amin'ny mampikatroka amin'ny ady anatao amin'ny fiovantoetrandro dia mba hitondra ny ambition any any aloha zany ny solotenany Madagasikara mba hanaprofo ihany koa hoe
na teo ary ny olana maro samihafa mianjady amin'ny firenena, na teo ny aretina dia mbola nandrosy foantsika tamin'ny activité amin'ny adiny fiovantoetrandro, indrindra ny fiatrehana ny vokatratsin'ny fiovantoetrandro. Eo ihany koa moa izany antsika ny ireo document cadre maro isan-karazany a, izay tsapa hoe mandro hita ihany ny fandrosoa ny fikarakarana ireo zava-treny izany. Ny ankoatr'izay dia ny fitondram-panjakana izay misolo tena antsika any dia tokony hanana an'izay hoe capacité mialatsiny foana amin'ilay teny vahiny a, capacité avita manao négociation ilay zavatra tena tetavintsika, satria tsika anisan'ny firenena sahirana ny vokadratsy avy amin'ny fiovantoetrandro a mahery be. Tsy dia manana loatra izany tsika an'ilay tsy manana teknôlôjia tsika, tsy manana an'ilay capacité tsika, izany hoe mila renforcement de capacité bebe kokoa izany tsika. Dia izay izany mba handrasana hoe verina vany a na mandritry ny any mba hoe manana an'izay fahavitana manao an'izay négociation izay ny solotenantsika. Raha mahakasika anay tanora indray, araka ny hitantsika moa hatramin'izay dia ny tanora eritreretin'ny olona hoe tsy manana traikefa. Rehefa misy hetsika atao dia atao mpitazana stande, atao pasipasy micro, atao milahatra etsero. Izany izany ny imagen'ny tanora amin'ny akapobeany antsety Madagasikara rery, fa ho an'ny malagasy moa izany ny antony tenena nety hoe aza mba atao an'izany izay tanora. Manaovinareo négociation rehefa tonga any amin'ny COP, omeon'ny lanjany izay tanora, omeon'ny toerana izay a, fa raha omenareo renforcement de capacité kely fotsiny izay ne dia mahavita zavatra tokony ho vitana ihany. Izay ngambany. Nylaza efa teo hoe misy ireo document cadre aosy izy ianao hiverina kely atao amin'n'andriamatoa omera ko ny hoe fantatra fa tapaka tany amin'ny accord de paris hoe ametraka ny contribution nationale déterminée a ireo nanao ratification rehetra an'izay accord de paris izay. Afaka zarainao aminay eto ve hoe inavy ary teboka lehibe mahandrafitra ny CDN na ny contribution déterminée nationale an'i Madagasikara, dia nanao hoana ny fampandraisana anjara an'ireo mpisehatra maro lafy amin'ny famolavana an'izay CDN izay? Ie, misaotra betsaka amin'izay fanontaniana izay, satria voalohany alohany idirako anatin'izay dia azavaiko aloha inona ny atao hoe CDN, contribution déterminée au niveau national. Zay zany nataony hoe atao hoe CDN. Dia rehefa ny ratifiantsika ny accord de paris dia tsy maintsy mametraka zay CDN zay tsika. Mialatsiny a raha ohatra ka ilaza hoe ny CDN dia plan d'action ny accord de paris fa au niveau national. Tsy nitereny antsika nanao an'io a, fa tsika nilaza hoe responsabilité commune na hoizy andraikitra iombonana ny fiadiana amin'ny fiovantoetrandro, dia mba inona ary no hoetintsika amin'ilay a anjara briktsika amin'ilay ady iombonana iadiana amin'ny fiovantoetrandro. Dia ny zavatra nentintsika dia ho anatin'ilay a CDN. Izay izany finosin'ilay CDN ny action rehetra sy ny zavatra rehetra ho ataontsika. Raha ny CDN antsika dia milaza izy hoe raha ny ny Madagasikara dia ampiena 70% isanjato ny famokarantsika ny entona mangejavatana, na ampiena 14% ny émission de gaz à effet de serre, ary ampitombo 20% ny fahafahatsika mitroka ny entona mangejafanana. Satria raha nanontaniana tery amboalohany hoe inona ny paikady, misy anankiroa ny paikady. Ao anatin'ny paikady voalohany izay dia ny atténuation. Ny atténuation moa izany paikady voalohany dia hoe fampienana ny famokarana entona mangejafatana, na réduction des émissions de gaz à effet de serre ou absorption des gaz à effet de serre, na séquestration gaz
séquestration de gaz carbonique. Amin'ny alalan'ny inona? Amin'ny alalan'ny fambolen-kazo. Antsika izany a raha ny paikady anankiray atenuation dia nanao a nilaza antsika fa hoe ampiena 4.5% sy hitrokany gaz carbonique a eo amin'ny 2.3% hoarina tamin'ny taona 2050. Mandra-patonga amin'ny taona 2080. Zay ny amin'ny lafiny paikady anankiray. Fa paikady momba ny adaptation kosa, izany hoe samy fanalefahana daholo eto, na ny adaptation amin'ny gazy fanalefahany fiantraikany ratsy izay ateraky ny fiovan'ny toetr'andro, dia manana secteur de développement maromaro ao anatiny. Misy ny momba ny fahasalamana, misy ny momba ny rano, misy momba ny fambolena, fiompiana, jono, BDP. Ny secteur rehetra izay hiantraikany fiovan'ny toetr'andro dia voalaza ao daholo. Fa ny zava-dehibe dia antsika dia ampitombony ny fahafahantsika miatrika ny fiovan'ny toetr'andro. Ampitombo izany hoe na irenforce ny capacité d'adaptation au changement climatique. Zay izany raha finosoko, izany ny hevitra raha mahakasika ny adaptation. Andriamatoa efa manana ilay fanampintsika hoe anena 4.5% ny entona mangejana hafanana, eo ihany koa ny ampitombony fahafahantsika amin'ny sitona izany entona izany. Raha aminao manokana mataontsika hoe mpisehatra ozy ianao teo, mpikatroka ozy ianao teo a, ampy ve ny fandraisana anjaran'ireo mpandray anjara rehetra, io na sehatra tsy miankina io na ny fitondram-panjakana koa, tena mizotra makany marina ve tsika izao vao mahay mihenjana izy io? Ie, izay moa izany le tanjona, tanjona le izy a, ary matoa le izy napetraka ho tanjona dia afaka tratrarina ihany. Fa ny fomba hanatratrarana azy no mila ezaka mafy be avy aty amintsika. Ny secteur voakasiky ny fiovan'ny toetr'andro mantsy a be dia be, satria ny fiovan'ny toetr'andro transversal ozy ny fitenenana. Efa nyteneny monsieur Homera teo ao ny resaka energia, transport, forêt, agriculture sy ny maro isan-karazany a. Misy secteur sasany izao mbola tsy manana an'ilay politika ny changement climatique, nefa misy kosa efa manana. Raha ohatra manokana zao antsika resaka ny secteur privé ohatra, satria anisan'ny sady fampandrosoana firenena no miady amin'ny fiovan'ny toetr'andro ny fampiroboroboana ny orinasa. Any anatin'ny secteur privé misy an'ilay antsointsika hoe RSE, responsabilité sociétale de l'entreprise. Any anatin'ireny RSE ireny matetika raha ny fahitanay azy aloha dia ohatrany hoe efa miezaka manao aktivite maro ny orinasa izany, fa variana fotsiny amin'ny fambolen-kazo tsotra fotsiny anefa. Manahirana moa ilay miteny anarana orinasa fa tsy izay ny andehanany eto, fa lasa fambolen-kazo fotsiny atao a, lasa fikarakarana zaridaina fotsiny atao a, lasa maka sary etsero amin'izay environnement tsara, dia avy eo manao publication an'ireny amin'ny réseaux sociaux. Nefa tokony manana paikady izany ny orinasa tsirairay hoe olana goavana be tambarana ilay fiovan'ny toetr'andro, tokony manana activité spéciale iadiana amin'izany ny orinasa tsirairay. Rehefa miresaka RSE mantsy dia misy an'ilay hoe sosiala ao anatiny a. Rehefa miresaka sosiala mazava ho azy fa voaray ao anatin'izay ny tontolo iainana, ary rehefa miresaka tontolo iainana, fanimbana ny tontolo iainana mahatonga an'ilay fiovan'ny toetr'andro izay resantsika eto. Tokony ampiroboroboana ihany koa ny resaka emploi vert, ny économie verte sy ny entrepreneuria vert rehetra. Mbola tia hiverina amin'ilay resaka tanora ihany aho izany. Araka ny RGPH3, Ressourcement Général de la Population de l'Habitat 2018 angamba izy izay, dia hitantsika ao anatiny fa salataonan'ny malagasy dia 22.4 ans, 2020 taona izany tsika malagasy raha raisina fongan'olona ray.
Ao anamo ny tsy avotazo zany roa amby roapolo taona zany zavatra raha ohatra ka menavahana ny tanora zany. Any anatin'ny fanomezana vahana ny tanora zany a, anisan'ny solution anankiray ho an'i Madagasikara anatratrarana zay tanjona ny tenen'ny monsieur Omer zay hoe 14% ny tanjona antsika. Ny amaranako azy a, secteur anankiray ohatra hoe mandray ny secteur agriculture tsika satria ny fambolena zany dia anisany ihany koa mandray anjara amin'ny fandefasana entana mangenjafanana na le atsontsika hoe metana. Dia io nefany a ny fotom-piveloma malagasy raha le lasaintsika foana ombienombieno hoe 80% malagasy dia mpamboly sy mpiompy. Ao anatin'io zany a no mila miasa mafimafy kokoa zany tsika mpisehatra amin'ny fiovanytoetrandro. Madagasikara mandray anjara amin'ny conférence des partis, olana fototra, olana goavana be, mila vahaolana iraisana ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro. Zao tsika dia iroso amin'ny tapany fahatelo, zany hoe ny fandraisana ny fanontaniana avy aminareo mpanatrika eto amin'ity ady hevitra ity, eto amin'ity sehatra misy antsika ity. Omena anareo ny sehatra. Amin'ny zavatra rehetrarehetra ny olana, ny olombelona nge no sady fototra ny tanjony. Matombo tady vaaolana sika dia satria ny olombelona no tandondomindozany fiainan'ny olombelona. Kanefa ny olombelona ihany koa no manao an'io zavatra io. Ka amiko zany a tokony ho jerena ihany anthropologiquement tiako lazaina ny fomba mampanao tsika olombelona raha mitenitsika hoe fampandrosoana maharitra. Tsy naharitra le teo aloha matovy tratran'izao tsika. Inona zany le fampandrosoana tena tiatsika atao a maharitra lovanjafy marina le ti tranobe ombonana mialatsiny mopera ao fantatra tsara angamba ny atao hoe Laudato Si a ansiklikan'ny papa ray masina mikasika ny tontolo iainana hoe tranobe ombonana tompona andraikitra daholo tsika tsisy tokony ahilika n'iza n'iza amin'ny fitadiavana vaaolana zay ihany angamba. Voalohany andeha hanao négociation ozy izy monsieur Omer teo dia misy mpitondra teny raha tsy diso anankefatra izaky ny groupe. Efa fantatra ve hoe izavy ireo mpitondra teny ireo? Faharoa, efa voapitany amin'ilay mpitondra teny ve sa any vo ampitaina hoe itia ny teboka tsirairay entina anaovana négociation? Fahatelo, Madagasikara manana ambition raha tsy diso ao anatin'ny Union Africaine anao industrialisation. Raha tambatra zany ireo anakoroa ireo karazana industrialisation inona zany no atao? Faefatra, manatrika ihany ny tena ny fiomanana amin'ny COP dia ny zavatra miverina foana zany ny problematsika hatreto irariana mba hivaha ny sektera tsirairay izay voakasika amin'ny resaka adaptation dia ny planina sasany manana sasany tsy manana. Ary na manana azy a sarotra dia sarotra manangona donné ahafahana manao négociation sahirana mihitsy ilay consultant ampiasainareo ampiasaintsika moa zany dia zay mila tsarainy zay. Farany dia farany a ho an'ny tanora mitodika manokana amin'ny tanora. Ny tanora ve manana tetikasa manokana afa amin'ny ministera miany tanora sy ny mponina hoe izao a no vision ny tanora d'ici 2030 tanora sy ny changement climatique. Ny COP dia karazana hoe poupée russe zany hitambarana fivoriana maro isan-karazany. Ohatra ao zao ny COP proprement dite, eo koa ny convention des partis agissant comme réunion des partis au protocole de Kyoto. Ao ihany koa ny convention des partis agissant comme réunion des partis au à l'accord de Paris. Dia amin'ity ndray mitoraka ity ve mbola hisy réunion ny partis au protocole de Kyoto? Satria raha ny fantatsika dia
2008-2012 ary 2013-2020 ni calendrier d'exécution ni protocole de Kyoto en tant que protocole additionnel aux conventions, à la convention 4 des Nations Unies dans le cadre de la lutte contre les changements climatiques. Dia faharouan zaya fani ndalana mli remarque teo yan mangataka ni avy amin'ny fitondram-panjakana na izay olona mety afaka hanao izany mba hiara-misalahy amin'ireo anjery manontolo any amin'ny faritra ihany koa, satria le izy olana hitambarana ka mila vahaolana iraisana ihany koa. Raha zao zao miresaka mpianatra any ohatra ohatra ny teny voateo nampianatra ny droit du changement climatique dia anontaniana zareo hoe fantatrareo ve natsoina hoe COP? COP ve nareo amin'le COP ve nareo amin'le COP? Tsisy fantany zareo le izy. Dia ohatrany départ tena lavitra be zany ny sasantsasany amin'ny mpianatra antsika eto Madagasikara eto, dia efa hitako ihany aloha ny ezaka ataon'ny ao amin'ny ministère d'environnement et développement durable, fa dia tena be dia be ny ezaka amin'ny fampahafantarana fa ny fanapariahana azy misandraha kerana Madagasikara angamba no mety tsy ampy. Fantanina teknika be, misy fantanina filozofika kokoa hoe olombelona fototry ny zavatra rehetra atao, olombelona ihany koa ny tanjona. Fantanina marina ho anao hoe ny approchetsika tamin'ny politika napetraka rehetrarehetra ve misy an'izay approche sosiôlôjika zay antropôlôjika? Dia eo ihany koa ho anareo mino fa anatrika ny COP isika, iza daholo ireo hametraka an'ilay fanontaniana, hametraka iza ireo mpitondra teny efa voapetraka ve ny afatra, dia isy réunion mahakasika an'ilay protocole de Kyoto ihany koa ve? Dia angambany ho an'ny efa misy tetika asa ao ministeran'ny tanora moa zany, misy olo tena ministeran'ny tanora ka fa amin'ny ankapobeana ny fahalalana ve misy izay tetika asa zay hoe plutôt mirona makany amin'izay hoe araka lentenena tao zay hoe emploi vert, dia ho anareo mirahalahy industrialisation ohatraohatra nyna marina moa zany tena mety amintsika amin'izao fotoana izao. Ya Dematou Omer. Oui, misaotra betsaka. Somary maromaro ilay fanontaniana ary miantefa ty amiko angamba ny sivifolo isanjato. Raha ohatra ka misy latsaka dia mba ampatsahivo ihany. Voalohany indrindra, iza moa misy groupe maromaro amin'ny négociation dia fantatra ve ilay mpitondra teny? Io dia fantatra eo atsika ihany mifidy ilay mpitondra teny fa tsy hoe manolo tena akory ilay mpitondra teny. Ohatra ny groupe africain dia ny république du Gabon no président ny groupe africain, izy zany mitondra teny. Fa rehefa président ianao tsy midika zay tianao atao no atao fa débloquen'olo ianao raha manao an'izany, satria misy 450 ny firenena ao anatiny groupe africain mitovy lanja daholo io na ny Afrique du Sud na ny firenena farany république du sud du Soudan, mitovy daholo io. Raha ny Soudan sud Soudan miteny hoe bloquene tsy mandeha dia tsy mandeha, zany ma sarotra be lay négociation ao anatin'ny groupy. Dia raha hivadika amin'ny pays les moins avancés dia ny Bhoutan. Ny Bhoutan, république du Bhoutan, royaume du Bhoutan angamba no mpitondra tentsika. Dia tsaro marina fa ny petit état insulaire non ny anatin'ilay pays les moins avancés dia telo amby telopolo amin'ny firenena enina amby efapolo dia aty Afrika. Any Amerika, kontinanta amerikana atsimo sy avaratra mitambatra dia firenena iray ihany ny anatin'ny PMA dia ny Haïti, dia ny sisan'izay any Azia sy any Pacifika. Petit état insulaire moa zany a tsika tsy ao anatiny, tsy dia miinteressentsika loatra fa ny G77 et la Chine dia république du Guinée no président, zany hoe aty Afrika ihany koa. Ireo président ny groupe le mpitondra teny io ny zavatra tsy tokony adinitsika dia hoe tsy heviny kory tsy hoe président anao dia hevitra ao hoentinao
fa fivoriana be dia be ny atao ary atsika hatramin'izao zany hatramin'ny taondasa azy tsy nisy ny COP 26 tokony izy a tamin'ny ohatr'izao tamin'ny taondasa ny nanaovana azy fa misy réunion virtuelle foana ny groupe tsirairay manao a mampitovy tadidokanga amin'ity tematika iray ity inona ny hevitra antsika dia samy manolo-kevitra eo daholo firiny zany mahatonga hoe andeha COP andeha misy ny délégation andeha COP tsy hoe andeha COP rapitso dia androany zay vao manao hoe ty no hoentina any fa zavatra efa ela be azadiny fa négociation changement climatique dia efa tamin'ny 2005 mbola tsy nanomboka akory ny protocole de Kyoto andehany voalohany 2008 à 2012 araka ny teneny ny zandrilahy teo hoe dia efa niteny hoe inona ary ny hoentintsika hanoloana amin'ny protocole de Kyoto hitanao zany ho anaty convention manana vision stratégique zany mahatonga hoe nylazaina fa ny protocole de Kyoto andehany voalohany 2008 à 12 andehany faharoa 2013 ka 2020 inona ary aoriany 2020 zany ny antony nisiny ilay accord de Paris ary ny objectif any accord de Paris efa natsidiko teny aloha hoe objectif à long terme zany hoe tsy tokony hiakatra ny roa degré nampidinina amin'nyray faingo dimy degré ny fiakarany maripana amin'ny taona zato sy roa arivo satria ny convention zany efa somary sahirany ihany izy vo mahazo consensus nefa anao protocole de Kyoto aintsika dimy taona dia avy eo fito taona avy eo dimy taona nefa ny changement climatique mihamafy dia izay zany a ny zavatra raha tsorona kely zany a ny accord de Paris zany hitondra antsika makany dia raha miteny hoe approche anthropologique olombelona tokoa marina zany zany nahatonga hoe mbola tadidiko raha mbola nianatra hoe ny écologie tany amin'ny université teny ankatso dia hoe cos logos étude de l'habitat dia aiza ary ny olombelona e zay le conception e zay le tsisy ny zavatra siansy dia tsisy zavatra hoe tenenina androany dia marina mandrakizay tsisy fa ny azy mivoatra zany nahatonga hoe ny concepta ny environnement taty afara hoe ny zava-mananaina ny zavatra tsy mananaina ary ny olombelona eo ampovoany zany ny définition ny tontolo iainana amin'izao raha tsy miteny raconte ny olombelona ianao a tsy définition ny tontolo iainana zany zay zany zay ka manontany reverend père teo hoe eny tokoa atsika zao anisan'ny firenena anankiray a lasa lavitra amin'ny fametrahana cadre satria ministera misahana ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovain-jafy dia andraikitry ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera zany hoe inona ny politika inona ny stratégie inona ny plan d'action inona ny projet zany zavatra rehetra zany a misy amin'izao fotoana zao efa makasika an'ilay industrialisation sy makasika an'ilay hoe asa ho an'ny tanora ie tsy fantatra mora misy solitena ministera ato engane izy dia mba mandray fitenenana koa izy avy eo tena zava-dehibe aloha zany a dia mbola mitaky fony zay tanora hoe mba ampidiro zay amin'ireny fanaovana an'ireny document cadre rehetrarehetra eny na plan io na politika io na programme na projet ary a raha tafiditra ao anatin'ireny ny tanora tsy hoe nitraikefa tsy ampy amin'ny tanora akory ny tsy hafahan'ny tanora manao zavatra fa azadiny fa tanora malagasy a dia tanora ny ankehitry ny firenena dia tanora koa no avy ny firenena zany hoe fanontaniana apetraka ministera koa zany le izy hoe misy hoe zay politika fampiroboroboana ny tanora eo anivon'ny adetant fiovantoetrandro zay any amin'ny ministera any fa raha za manokana aloha dia mbola tsy naheno fa efa betsabetsaka ihany recherche nataonay a na izany na tsy zany aza zahay tanora ohatra hoe tanora amin'ny YLFCC ohatra young leaders fighting climate change dia efa samy manana ny projet anay afy zay fa tsy miandry politique plan programme mihitsy zay fa tsy hoe anakana anay akory ny fitondram-panjakana hoe tsy mahazo manao an'io nare satria ny politika tsy mipetraka
fa matanorana izay dia manana ambition izay a manana le herim-batana heritsaina herim-po anao zavatra dia makasika an'le industrialisation indray a marina fa natonga an'ireo araka ny teneny monsieur Omer teo hoe ireo pays manan-karena amin'izao fotoana izao ny mandoto tsika nefa raha te hanan-karena tsy maintsy manao industrie tsy maintsy manangana orinasa a rehefa voalaza tany amin'ny voalohany fa ireo orinasa ny akamaroan'ireo orinasa ireo ihany a no mandoto ny tontolo iainantsika no mampitombo an'le entina mangeja fanana ary miamafy a no ho vokatra izany a ny fiatraikan'ny fiovantoetrandro aty amin'ny tany andalam-pandrosoana misy antsika mino aho fa tsy manakana ny fampandrosoana Madagasikara amin'ny alalan'ny industrie ny izany olana izany fa ampiarahana amin'ny mesura rehetrarehetra ohatra hoe ny orinasa tsirairay a tokony miintégré dimension écologique ao anatin'ny orinasa raha mandoto ray kilao ianao a tokony manadio ro kilao farafaratsiny izany izany le modelana industrialisation ny tokony atao eto amintsika fa tsy titena be tsika arak'ilay teniny mopera tery amin'ny voalohany hoe ny olombelona ihany fototry le izy a mihinana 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 foana manapaka azy manapaka foana mikoka ny any ambany tany mikoka foana fa iza zany le mesura icompensena an'ireny zavatra simba rehetrarehetra ireny raha manapaka azy zany tsika androany anaovana fanaka anaovana charbon manapaka azy telo tsika tokony mba mamboly hazo zato tsika ho arinan'izay izay zany le politika ny industrialisation za zany tia hitondra ny saitsika amina amina zavatra hafakely satria zay moa zany tena le miady ny po eny amin'ny fotony mihitsy satria fitetika asa moa araka ny teny teo misehatra amina sehatra maromaro fiarovana tanàna mba tsy ho tratran'ny fiakaran'ny ranomasina ia koa fanampinampona araka ny teny mopera teo zay hoe ny olona no ampivoan'ilay ady amin'ny fiovanitoetrandro zavatra tsapa zany ny ady ny fotony a ny ady amin'ny fiovanitoetrandro rehefa miresaka anio tsika dia sala mihevitra foana hoe apokalipsy misy zavatra ohatrao ary izay mihitsy na ny atanako anala ny atsika kopo hoe ny ady amin'ny fiovanitoetrandro misy opportunité ngeza be koa ao anatiny ohatra ny akohatsy nareo hoe raha mifaritra morotsiraka zao hoe tenenina foana hoe miakatra ny hafanany ranomasina tadidio tsara fefa miakatra ny hafanany ranomasina dia misy seha-piariana mifanaraka amin'izay ohatra hoe ny mamboly alika ohatra ianao mamboly inona maromarony ny seha-piariana mifanaraka amin'izay raha miteny ohatra hoe fambolen-kazo ohatra mampalelako ehtriny fambony hazo a zarazaraina fotsiny efa mamboly azo fa ny mamboly azo ane ka asa sarotra ary afaka ivelomana ary mite mitondra nyteny pepineriste any ambany vohatra rehetrarehetra any hoe le zanakazo zaraina gratuit izy manimba lay sehapiery iny nefa amin'izao fotoana zao ianao raha amboly azo dia tena sehapiery iny ray ngeza be zany hoe misy opportunité maro be aza tsy teny a ohatra hoe raha resaka energie renouvelable ohatra maro nyny sehapiarina ao anatiny ary afaka reny hoe fatanany tsy jeina rehetrarehetra zany hoe tsika eto madagasikara zany tokony hijery amin'izay hoe inona ohatra ny sinina zao izy ny sinina tonga dia nararotiny hoe izy zao ny voalohany hoe mpamokatra nyireny panneau solaire sy ny rehetrarehetra reny fa madagasikara manahoana inona la sepiarina afaka hotrandratsika amin'io ary amin'ireo lalam-bola rehetrarehetra mandritra n'ireny conférence ireny dia tokony makany amin'izay zay sehapiarina izay satria tsika efa mbola tany mahantra nefa miatsika fivantoetrandro izay zany a no tiako isariana atsika zay koa mahatanora koa moa lazako an'izay zavatra izay hoe misy zavatra terratera be dabe o a raha nareo ohatra hoe manao tantely zao ohatra a manao tantely zao ohatra raha faritra tsimotsinanana mitetika asapasika ny mpipo tantely mihitsy no miteny hoe atramin'izay zay a tsy nieritseretinay fa le felany kay nazona vola noho ny vona zany hoe mila mpafantarina an'la olona la sepierina hoe ty sepierina ty a mifanaraka amin'ilay fivantoetrany tsy ampy manampy anazy barosilan kokoa
Isay ngamba no tiko sarera tsika fa fantanina zany hoe mba manahoana re misy mpanjay anjara ve ny ino moa ny mpanjarana dia izany le conférence. Ie, voalaza tsika foana teo ny verimberina ny hoe olombelona olombelona anisan'ny mandray anjara mavitrika ao anatin'izany fahasimban'ny tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetrandro izany. Dia te hametraka fanontaniana zany ao hoe efa notsirentsika ave hoe inona ny antony a mahatonga an'ilay olombelona miroso any amin'izay fanimbana tontolo iainana zay, ohatra hoe manapakala ohatra, satria tsika raha tonga dia ijugeny zareo foana hoe zaozaozao ny ala fa aza tapahana, tsy fantatsika akory nefa le besoin an'zareo. Raisiko fotsiny ohatra eto Madagasikara ny vahoaka eto angamba ny 80% dia ny androany, ny anina androany, ilana androany ihany, zany hoe olona misurvivre zareo zany hoe mitady vaholana ho an'ny androany ihany, fantatry zareo fa tsy mieritreritra ny rapitso ny afaka pitso. Dia donc tokony ho vulgarisena ihany angamba ilay fanentanana sy ny sensibilisation indrindra eo amin'ny tanora, satria tanora afaka ohatra homenareo sehatra mandeha milatsaka eny amin'ny eny an-kianja eny a manentana ny malagasy rehetrarehetra hoe zao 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 ny antony tia raha manao an'izao tsika dia zao mety ho simba. Donc mila homentsika lanja angamba ilay olombelona ao anatiny, satria ilay nahary koa dia efa niteny hoe anjakao ny zavaboary. Donc raisi kely le côté hoe mpanjaka ny zavaboary zany tsika alohan'ny arovantsika ny ala ny biby, jerena aloha inona marina ary ny tena olan'ilay olombelona zay miaina eto amin'ity tany ity, nefa ity tany ity zay efa tandindondoza ankehitriny. Dia mankasitraka tompo. Voalohany aloha hoe changement climatique ny zavatra resahantsika, dia mampalahelo matetika reliena foana amin'ny hoe fambolen-kazo ny hazo, kanefa ny klima dia tsy voafehan'ny resaka forestation fa indrindraindrindra ny resaka comportement humain. Zany hoe ao anatiny ohatra ny resaka hoe entontsika teo zao ohatra jerevo ny isan'ny fiaramiditra eto Madagasikara be dia be ny tsy miasa mipetra-potsiny miodina loatra, afaka atao solution koa zao zay amin'ny resaka changement climatique, comportement amin'ny resaka fampiasana jiro fotsiny, satria tsika mbola mampiasa énergie be izay mbola tsy voafehy. Zany hoe amin'ny ankapobeny resaka changement de comportement. Raha iresaka reboisement ihany anefany a ny tsikaritra jerevo tsara raha miakatra ny etigo nareo a midina akatra ny etuléar mahita kininina foana naizanaiza le anareo. Madagasikara anefany a firenena manana zavaboary tena hoe tokony miovaova be arakaraka ny faritra. Anisan'ny tondra n'le fahasimban'ny tany a sy ny klima io tsy fanaovana reboisement intelligent io. Reboisement intelligent c'est-à-dire déjà hoe jerena inona ny hazo tokony ety tamin'ilay toetany, fa koa hoe miverina amin'ilay teneny rapoteur hoe zavatra mety manampy an'ny olombelona. Intelligent ohatra hoe au lieu de kininina izay mifavorise an'ny resaka dorotanety charbon, maninona raha ohatra ka zavatra afaka hohanina no ambolena. Manasoa ny fiarahamonina, ilain'ny fiarahamonina le izy a ary a mbola ao anatin'le resaka reboisement, zany hoe be dia be ny zavatra azo ao anatin'le izy. Ankoatran'izay a matetika tsika miteny koa hoe emploi vert. Za zao a tena mijery an'ireo hoe activiste amin'ny resaka environnement sur écologie dia malahelo be rehefa mahita hoe rehefa emploi vert dia ny resaka hoe recyclage na papier, fanamboarana penjy a zavatzavatra ohatran'izany, fampiasana indray na pataloha jean efa avy nanaovana. Inona ilay vokan'ilay izy? Mety sao dia misy tsy mazava amin'ilay terme an'ilay hoe emploi vert. Dia any anatin'ny resaka fanazavana sy ny maha-olona koa tsy vizaka ny teny foana hoe mila ampidirina ao anatin'ny fanabeazana any an-tsekoly, manomboka any amin'ny kely foana ny resaka klima, ny resaka environnement, satria irena no olona ho an'ny ampitso any amin'ny kilonga kely amin'ny amin'kely indrindra. Dia tamin'izay mbola kely nampianarina namboly tsaramaso, tsy mahita an'izany tsony amin'izao tsaramaso ny atomboany a, fa zay zao amin'ny isa taona miezaka manao par personne 300,000 arbres tanjonanay. Fa mbola raha iresaka fambolen-kazo koa,
manahirana be le mamboly azo akoatra an'ilay nitenenareo teo le hoe lasa makamaka sary dia alefa any Facebook dia samy falitsika. Sarotra be reto mangataka tany an anaovana fambolena eto amin'ny firenena. Tena procédure na 3, 4, 5, 6 mois, même plus. Ray. Faharoa, tsisy olona miaro an'iny taninao iny, tsisy politique gouvernementale mametraka hoe ireto an dia miaramila ho an'ny environnement hiaro an'ity an amin'ny zavatra ohatran'izany. Amin'ny ankapobeny, misaotra betsaka. Misaotra betsaka. Tsotra indrindra amin'ny fanontaniana napetrakareo teo raha fitiniko ilay izy sady homeko anareo ihany koa no fanontaniana amin'ny famaliana azy. Misy ve mpandraharaha mandray anjara amin'ny conférence des partis teo aloha ve nisy ary amin'ity taonty ve izy izay mpandraharaha izay. Ho anareo mirahalahy ny fanontaniana dia ny hoe efa nijerena ve ny antony mahatonga ny olombelona miroso amin'ny fitrandrahana sy ny famokarana izany mahatonga an'izay fiakaran'ny hafanana mahatonga ny fiovan'ny toetrandro izay. Inona ilay filana? Inona le olana eo amin'ny olombelona? Dia ny fanontaniana farany, tsy fanontaniana moa izany fa famariana azotsika farany teo hoe sarotra le procédure hozy izy an raha iresaka fambolen-kazo fotsiny an. Inona ny politika na ny lalàna hoentin'ny fanjakana manamora an'izay procédure isan-karazany izay? Monsieur Omer. Oui, misaotra betsaka na amin'ny fitenenana. Voalohany indrindra raha ohatra ka mpandraharaha ao anatin'ny ilay convention cadre des Nations Unies sur le changement climatique adiniko ny laza fa hoe firenenao an izay ny atao hoe parti dia misy ny atao observateur. Ao anatin'ny observateur io betsaka ny mpandraharaha sy ny société civile sy ny fikambanana rehetra misahana ny vehivavy sy ny tanora. Dia zavatra tiako atsidika fotsiny amin'izao fotoana izao a ny convention sur le changement climatique anisan'ny convention manao approche top down, approche descendante ary anisan'ny convention manana mécanisme de financement mazava toy ny fonds vert climat. Dia rehefa akavola ny fonds vert climat io anao a démobilisena amin'ny alalan'ny tetikasa io dia atsika tanora dia entany nambahanao tetikasa satria matetika antsika zatra miandry fotsiny tia ny vola fa ao amin'ny convention dia entanina amin'ny manao tetika asa ny tanora dia rehefa avy eo anisan'ny critère anankiray azahoana vola ao amin'ny fonds vert climat dia ny approche genre et climat. Raha ny tetika asanao tsisy an'izany tompoko lahy sy tompoko vavy a dia azagaga ianao fa refuser ny projet anao. Zay zany anisan'ny fampidirana zavatra ao anatiny le fanontaniana be dia be ny fanontaniana teo a fa bangoko momba an'izay ny mpandraharaha dia misy tompoko. Misy mpandraharaha na tsy voatery miaraka amintsika satria mpandraharaha amintsika eto any ny ankamaroany hoe mpandraharaha vahiny mety avy any amin'ny maison mère ny any ivelany izy a mandeha dia tonga eo izy mizaha opportunité dia alefany aty amintsika fa misy ny mpandraharaha mandre anjara mikopo. Dia ny sensibilisation nisy fotoanandro a ministère en jeunesse sy population angamba jeunesse et sport angamba te annonce stratégie de mahakasika ny changement climatique momba ny tanora niaraka tamin'ny UNICEF raha tsy diso a fa tsy fantako hoe ezaeza izy amin'izao fotoana izao. Fanontaniana manaraka koa momba ny sensibilisation tsaro marina fa ministère ny environnement irery ho anatin'ny gouvernement ny manana ny atao hoe cellule environnementale any anaty ministère rehetra décret gouvernemental nametraka an'izay. Dikan'izay zany ahafahana miintégré ny zavatra rehetra mahakasika environnement changement climatique amin'ireny secteur reny. Dia miara-miasa amin'ny éducation zay ny curriculum rehetra zao a fa misy fampidirana amin'ny fiovan'ny toetrandro. Mahakasika amin'ny fambolen-kazo marina izany. Izany nytenenin'ny madama misy hoe tsy adapté amin'ilay tany ny semence na ny essence ampiasaina marina izany. Fa io a misy étude préalable ny reboisement fa tsy hoe aty ambolo azy. Sol non forestier ny anaovana reboisement.
ny ingénieur forestier malala an'izany. Tany maty no anaovana reboisement amin'ireny kininy ireny. Fa tsy hoe raha ianao anao reboisement eto ny air protégé ambolo kininy io anao dia voarary zany. Tsika manana code des airs protégés, tsika manana politique forestière. Fa tsy azo atao tao foana ny reboisement zany mahatonga somary masika ny Madagascar National Park anao reboisement eto anao nefa kininina sy pain ataonao. Non, tsy azo atao zany. I zavatra rehetra zany atao dia misy lalàna daholo. Zay ngamba. Tiko be le terme teo hoe reboisement intelligent. Nenay amin'ny centre rupe moa zany teo mamboly azy fa tsy manatsatoka zay ngamba ny adikanay azy amin'ny teny malagasy a. Namboly azy zay tamin'ny volana février a, nidina tany zay tamin'ny volana septembre teo a. Tena karakara an'ilay zanak'azo isaky ny lavaka mihitsy. Mitondra jeune be dia be, jeune moa zany noentinay fa tsy olon-dehibe. Dia tena hoe evoevona, esona na edratsy a, tondrana, milina mahery ny vitanay a. Fa kely zany raha ohatra hoe mioarina amin'ny surface an'i Madagascar fa zay zany ilay mamboly azy fa tsy manatsatoka aminay hoe aleo mahavita folo dia mitsiry ireny a. Toa izay ianao mahavita arivo nefany a. Maina arily sa tsisy gardien no mbola sarotra mahazo tany sy ny karazany. Manarak'izay mahakasika an'le hoe olombelona ihany anie ny fototry le fahasimban'ny tontolo iainany e. Fahitako anazy zany efa voavaly teo ilay izy hoe changement de comportement zany no teny ilantsika olombelona. Marintsika fa hoe anjaka amin'io zavaboary io fa azadino fa zavaboary ihany koa tsika. Dia tsara kokoa zany a no manao alliance amin'ilay zavaboary. Toy izay hoe vonoko ianao ry zavaboary fa anahy ianao. Dia raha ohatrantsika ka manao alliance amin'ny zavaboary a, dia mety hoe ho voavahaingana kokoa angamba ny olona ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetr'andro. Madagascar mandray anjara amin'ny conférence des partis 26. Misy larana manokana navoaka ny FES miaraka tamin'ny politika makasika zany fiovan'ny toetr'andro zany. Misy fanadihadiana nataona ihany koa makasika ny zava-misy marina, zava-misy any atsimo nosany izay tena miaina zany fiovan'ny toetr'andro zany. Asaiko ianao hakan'izany ny anivo librairie zany eo anivon'ny Fondation Frédéric Hébert eo Ankady Fotsy. Azonao jerena ihany koa amin'ny www.politika.mg avokoa lahatsoratra rehetrarehetrao. Misaotra anao Andriamatoa Michel Omer Laivao izay nanaiky tafatafa idinidinika ary nitondra izay fanazavana hitako hoe sady teknika nefa nazava tsara mifandraisantsika anjara amin'izay COP 26 izay. Misaotra anao ihany koa efa ravelona tandro tamin'ny fanazavana mazava izay nometinao sy tamin'ny fanentanana ihany koa sy tamin'ireo hoe fanairana. Tanora moa nolazainao fa fanairana ny sehatra rehetrarehetra amin'izay tetika asa sy asa tokony ataontsika mba hiadiana amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Misaotra anao Katia nanaiky nanarana nolotra nanafana ity atevitra ity. Misaotra anao any tokantrano ihany koa, misaotra antsika izay nanatrika izao atevitra io manome fotoananao indray ary amin'ny atevitra manaraka. Mirary soa tompoko.